Za aloha zany mahita fa hevitra tena tsara zany hoe anovana ny lalàna mifehy fifidianana zany. Ny antony dia tsotra, io zany dia tsangan-dravatra anankiray amatora ny firenen'lehibe sy amatorana mpanambola, amatorana ny fikambanana miafina samihafa ny mpitondra fanjakana amin'ny tany andalam-pandrosoana ary tafiditra ao anatin'izany Madagasikara. No lay fotoana anaovana fampelezan-kevitra fohy kely dia tsy maintsy mila vola be amitana n'lay fampelezan-kevitra satria rahantsika malala feto Madagasikara koa nge tsisy lalana fa tsy maintsy mampiasa fiaramanidina na mampiasa helikoptera zay vao mahavita mandrakotra le firenena ray manontolo mandritra le fotoana fampelezan-kevitra. Dikan'izay tsy maintsy mila vola be. Avy aiza io vola be io? Eo zany mahatonga le kandida voafatopatotra amina fifanarahana samihafa zay tsy mitondra soa an'le firenena ary mangeja azy ihany koa rehefa lany izy tsy ahafahana manatanteraka ankalalahana reo fampanantenana samihafa nataony ho an'ny mpiray tanindrazana nandritra ny vanim-potoana fampelezan-kevitra. Ny azy zany dia tsotra hoe tokony halavaina ny vanim-potoana anaovana fampelezan-kevitra amin'ny fifidianana filoham-pirenena mba tsy handany vola be ary ho voatety araka ny fotoana tena mampety azy le faritra samihafa.